Fantatray fa maro ihany ny adidinareo, mety reradreraka nareo amin'ny filaharana, ny fiarahabana anareo mivady, ka dia ny azonay lazaina dia hoe mitondra soa sy fanampiana ary hotahin'Andriamanitra amin'izay zavatra rehetra ho ataonareo, na amin'ny fitiavan-tanindrazana izany na amin'ny adidy rehetra. Ary mbola mamerina fisaorana ihany koa amin'ny tsy fanaovana zohin-dalana ny mpanakanto izay hita taratra lehibe tokoa nataonareo ary tsy fa ohatra manantena ihany izahay amin'izany fampaherezana aminareo filoha mpitondra ny fanjakana izany dia araka ny voalazan'ny rahalahy Manoto moa izany tsy nahatonga ny tena fomba izay androany fa dia noheverinay fa ny zava-dehibe na tsy maraindraindra anareo tsy nahatonga an'izany hoe sombody akoho izany dia mino izahay fa mbola misy ihany ny fifanakaikezantsika kokoa na iarahantsika manaraka amin'izay fotoana izay mety hanatanteranay azy an-kafaliana indray, ka dia mirary soa ho anareo mivady sy fianakaviana. Misaotra ny Mamiko zany, misaotra ny Tomponjakatsika mitondra zany fiainam-pitsoa sy teny mamy zany. Ny fifankatiavana no zava-dehibe ary izao fifanatrehantsika izao dia zava-dehibe ihany ho anay ihany koa. Ka ny teny ho ataonay angamba dia tsotra hoe enga anie ity taona ity dia hitondra fahasalamana ho anareo tsirairay avy mba hahafahanareo mitety amin'ny faritra rehetra rehetra sy eraky ny Madagasikara ary indrindra Andriamanitra hanome herin-tsaina anareo mba hanaovanareo mozika mampifalifaly ny vahoaka malagasy sy ny tenanay anisan'izany satria rehefa sorena ny tena dia mino mozika dia lasa miova ny hevitra sy ny saina, lasa falifaly ihany koa ny tena, ka izay no zavatra teneniko aminareo hoe mankahery anareo amin'ny zavatra izay ataonareo. Izao no mampiteny hoe omeo tsika mba hanao brochette président. Ity princesse-nay Tence manga moa tsy izy androany. Tence manga fa tsy mena. Tsara mihitsy ny akanjon'i Tence mena. Je t'aime anao ino? I love you. I love you. Zany ve? Le seul rappeur ingénieur à Madagascar. Wow. 6 ans, 6 ans, ingénieur, manager ny manager ny Jean zao. Zany. Ty zavatra tianao seho ty. Dans mon cœur, Il exagère toujours. Misaotra aloha tamin'ny fanampiana amin'ny fahitalavitra no mahita anao io Max fa manazava ahoana ny connexion fomba. Voafidy io mba hiteny. Secrétaire général ny syndicat. Mila mivory antsika mikasika ny le connexion, d'accord, le amin'ny herinandro. Shakira. Shakira. Shakira Gasy. Sa sœur. Ah, sœur Shakira. Sa sœur. Miaraka amin'ny Nayato amin'ny Onja sy le cousin de Shakira. Nainako, président ny artiste Androy. Ay. Ao anatiny aby. Ia. Dia. Le chef de groupe, c'est son frère encore. Le frère encore. Ay, tena frère. Ah oui, ils sont tous frères, mais Ay, filona Androy. Tsara be ny feo anareo. Meno tena tiako be mihitsy. Manager. Manager an'izy. Raha, princesse. Ay, le hoe manao vidéo sy ny karazany io rehefa misy. Merci. Merci. Jereva misy tendance ici ato. Aiza? Afaka maka sary. Oui, bien sûr. Aza mihetsika no mba maka sary miaraka président. Merci. Mon frère. Sao indray niaraka taminay tany Majunga, isika tany Tamatave, ary tany Majunga miteniteny iray. Ahoana ny taona? Maka sary miaraka amin'ny président hono tsika.